finoana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay lohan'ny fiangonana izay manatrika antsika ka amin'izao fotoam-pivavahana izao. Anio alahady maraina izay alahady natomboka antsika ho alahadyn'ny sampanantanora kristiana eto amin'ny FPMA Toulouse. Ny lohahevitra manao hoe ny sitraponao rehetra no safidian'ny sampanantanora kristiana ho amin'ity isantaonany ity. Anio ihany koa no anatanterantsika ny fehmpihavana ho an'ireo fianakaviana izay mana-manjono. Ny fanahy masina mitarika antsika na isika izay eto an-toerana na ireo izay manatrika amin'ny alalan'ny tontolo no mba azontsika manatanteraka izao fotoam-pivavahana izao sy mahatakatra izay tiany Tompo hambara amintsika. Tsy mbola mitombola amintsika rehetra miavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amin'ny anarany iray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Mialohan'ny hanomboana fotoana dia angatantsika ny sampanantanora kristiana nanao ny hira fanerana. Andeha isika hiara-idera sy hankalaza raha may voninahitra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Salamo fa 7:1. Andininy voalohany sy fahatelo ary ny andininy faha-4:7 sy ny andininy faha-5. Ary aorian'izany dia retontsika ny raha injain'ny Tompo izay hita amin'ny solaitra be avy eo dia andeha ary isika ry havana hanambatra ny feontsika
amin'ny famakinan'ny salamy manao hoe sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka ny lalan'i Jehova, sambatra ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Eny, izay tsy manao ratsy fa mandeha araka ny lalana, aoka ho tonga amiko ny famindramponao Jehova, dia ny famonjenao araka ny teninao. Izao no mampihomenahy amin'ny fahoriako, ny teninao mamelonahy. Zandiko Andriamanitro no tononkira-bavaka ny ololoatra ty anatinay. Ianao tokoa ny fahazavana izao tontolo izao, ka maniry mafy dia olona alalanao izahay. Isaranay ianao fa noho ny fahasoavanao dia tafahoana eto indray izahay, manome voninahitra, mankalaza ny anaranao masina. Tsapanay tokoa fa avo indrindra ianao ka mendrika ny hoderaina. Tsy misy andriamanitra fampitaina aminao na ny an-danitra na ety ambony tany. Anao tokoa ny hery sy ny fahefana rehetra. Isaoranay koa ianao noho ny fahasoavana raisinay isan'andro, ka tsy ho tanteraka izao isantaonan'ny STK izao raha tsy teo ianao. Ka mangataka aminao izahay mba hatrehanao feno sy tanteraka izao fotoana izao. Ny fanahinao masina no angatanay mba hiasa ty anatinay tsirairay avy. Dia hoderaina mandrakariva sy mandrakizay anie, ny anaranao be voninahitra, ary angatanay izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy Mpanjakanay. Amen. Mahazo mipetraka ny fiangonana.
Zao tsika dia hen'ny sitrapon'Andriamanitra satria manakambaratsika amin'ny fotoana rehetra ny ilay Andriamanitra ty atsika. Enoy amin'ny fanajana ry havana sady eritrereto lalina izao teny anambarany sitrapon'Andriamanitra izao. Hoy ny Tompo, ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa miovà ny fanavaozana ny saina, hamantarana ireo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Eo ampandiniana izany teny sitrapon'Andriamanitra izany dia ataontsika ny hira 5:700. Manoloana izany sitrapon'Andriamanitra norenesitsika izany dia andeha isika netroteny, andiniteny, hiaiky ny tsy fahatanterantsika ary mangataka fanavaozana sy fahadiovana mba ahazoantsika mivelona marina toy ny maha zanak'Andriamanitra antsika. Aoka anaraka izao tombavaka izao. Ivavaka isika. Tompo, faly ny vonay satria toky sy faniniodianay tokoa ny teninao, ka satrinay ny hianatra sy anaraka ary ny hotsia sy hananja izany. Kanefa hitanao fa tsy voajanay izany. Matsiaro malemy sy menatra eo anatrehanao izahay satria tsy manaraka ny sitraponao. Na dia matsiaro tena ho mpanota aza izahay dia tsy nahay nanompo anao tamin'ny fanetretena, tsy nahay nity tamin'ny fitiavanao, tsy nahay nisaotra tamin'ny zavatra rehetra, ary tsy nahay nanome voninahitra anao sy nikatsaka ny fanjakanao tamin'ny zavatra rehetra. Ny nataonay dia ny mitaraina, menomenona, manika andraikitra, ka tsy vitanay ny manana saina toy ny an'ny Kristy, ka tsy afaka tamin'ny ota izahay. Sitrakay anefa ny andeha ary anaraka ny sitrakao. Ankehitriny Andriamanitra, meteza amindra fo sy amela heloka ary anadio ny fahalemenay rehetra, ary no nindrafonao dia aoka iona ny fahatezeranao. Mamindrafo aminay Andriamanitra, mamela ny helokay noho ny amin'ny Jesosy Kristy, ilay nanaiky isolovonanay. Amen. Miaraka amin'ny fiangonana. Talao aminao izay mamela ny helokay, zio izay fampahotana, sasao izay mba hovakeloka, ary avaozo ny fanahinay mba voniko hanompanao. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanako mpamonjanay no angatahany aminao. Amen.
ampitsanganana sy ampifaliana nona sy ampanantenana ny teny soa famelan-keloka izay atolotry ny tompo ary avy mandray izany isika dia hideraina azy ny hira 7:750 hoy ny tompo amintsika ankehitriny tsy ny finaritra no mila mpanao fanafody fa ny marary tsy hiantso ny marina aho fa ny mpanota mba hibebaka koa mety aho madiovy ianao ny finoanao no efa navonjy anao koa ianao izay mibebaka marina tokoa dia ambara fa voafela ny helikao noho ny anaran'i Jesosy Kristy masina mandehana ary amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Voninahitra amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra. Petraka ny fiangonana. Mbola manatra ara-banantsika rehetra ry havana izay manatrika izao fanompoam-pivavahana izao. Izao dia taka ny antoko-pihira feno mazava hiakatra ety anoloana mba hanao ny anjara hirany.
Fiariavana dia tonga fotoana ho an'ny ankizy sy ny tanora koa mangataka ny tompon'andraikitra ny amin'izany. Atao ampitsanganana ny hira fa 480 sy 700 andiny voalohany.